Na eo aza ny fikarakarana tanterahana eo anivon'ny CENI, misy ny mpanao politika mihevitra fa tsy azo antoka misy na fividianana amin'ny 15 ny volana novembra ho avy izao tsy milamina ny tany ary tsy mety hiatrehana fividianana ho ny depute na tsimondrano teo aloha Voangy Raharimanarivo. Nilaza ihany koa androany Elias Ralayarimanana fa tsy hisy ny fividianana amin'ny 15 ny volana novembra io raha ny fivoaran'ny zava-misy no jerena fanazavana. Herinandro androany zany ny ny daty fividianana raha ny fahitana azy a dia tsy moment propice anaovana fividianana mihitsy zany zao hoe ny antony dia tsotra ihany a tsy milamina ny tany dia ahoana moa ny fomba natanterahana fividianana amin'izao korotana rehetrarehetra izao depute aza sahany atao hoe mpitandro filaminana tsy mpitandro filaminana sahany misambotra azy ohatra ny hoe jilamboto dia firenena hoana ny atrika fifidianana amin'izao toejavatra misy izao ny vahoaka tsy manaiky an'izay koa a satria le izy zany hoe fifidianana resaka ane zany fa fombafomba ny atao amin'io satria efa vita mialohany hoe iza ny olaniny e dia izay mihitsy n'le tsy ekena izay mihitsy n'le tsy ekena lisy mpifidianana tsisy milamina doublon mbola tamin'ny 2018 mbola ao daholo ny karaha-pifidianana misy mizarazara any amin'ny fokontany any dia zay hoe zay fatapatany nomeny azy nefa misy ma izay ilay tiako teneny hoe doublon e misy manana eto amin'ny fokontany iray izao dia tsy ao izy ny manana ny karaha-pifidianana anankiray fa amin'ny fokontany hafa indray dia ohatran'izay dia noho izany a tsy misy io fifidianana io fifidianana tsy mandeha araka ny tokony ho izy tanany zava-misy ny tenako manokana dia samy lasa hoe tsy hisy ho fifidianana zany moa dia efa zavatra efa nilazako foana hatramin'izay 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 fa tsy misy io fifidianana io a fa zavatra tsy mahomby mihitsy zany ny fitantana ny filoa izay efa tany amin'ny fitantanana mihitsy ny mahatonga ilay tsy fatokisa vahoaka sy ny mpiara manao politika aminy dia io izy io miariary be satria aizako izy mihitsy ve no mievite korotana amin'izao satria raha fahitako azy manoloana an'ilay hoe miasaiko miteny hoe mievite korotana dia aizako izy mihitsy no mandeha misambotra depute ao anatin'ny fepotoam-pivoriana samy tifitrakitsy rano ny miaramila hoe légitimité défense tsy misy olona nitondra arme teo nefa ny zany ny zavatra misy tsisy io fifidianana io zany manamafy azay fa tsy misy io fifidianana.